Fa Anisan'ireo nangataka na fampihaonana izay karakarain'ny FFKM moa ny fivondronamben'ny mpiasam-panjakana ambony nanantanteraka fivoriana na ny antsoina hoe journée bloquée teny amin'ny Antenimieran'ny Varotra sy ny Indostria Antaninarenina moa izy ireo tamin'ity androany ity mba handinihana ireo tolokevitra hoentina amin'ny fivoriana izay karakarain'ny FFKM ny 15 ny volana aprily ho avy izao. Farafamonjena ny fionambe izay karakarain'ny FFKM raha ny hevitry ny fivondronamben'ny mpiasam-panjakana ambony izay nanantanteraka journée bloquée teny amin'ny Antenimieran'ny Varotra sy ny Indostria androany mba handinihana ireo tolokevitra samihafa aroso amin'izany. Raha ny fivoarana raha eto amin'ny firenena no asianteny angamba lazaina raha mahita fa io fionambe izay teritin'ny FFKM io no azo lazaina ho farafamonjena ka eo anatrehan'izany dia sady manomana izahay no manao antsoavo ny amin'ny namana maro mba samby anao tahaka an'izao a mba samby efa ahonina zavatra mba hamorany dinika indrindraindrindra mba tena ho zavatra masaka avy amin'ny sokotra no hentiny raha mandinika mba tena ho tratra ny fenitra demokratika amin'ny fionanao. Ny antony mantsy mahatonga anay manao an'izay antso ary manindra zay manokana raha misy lafinjavatra anankiray amin'ny fahitany azy nahatonga ny federoute zay ampiasaina amin'izao fotoana izao ohatrany tsy de mitondra vaaolana loatra de satria atreo ny nanomboana nametrana ny federoute mihitsy no efa nisy olana. Voalaza fa nanomana ny tolokevitra rehetra mba hialana amin'ny krizy izay miverimberina izy ireo ary minisy matoky ireto mpiasam-panjakana ambony ireto fa hitondra vokany ny fionambe karakarain'ny FFKM. Ankoatra ny fisaorana ny FFKM izay voalazan'izy ireo fa mandray ny andraikiny sy mijoro amin'ny maharay aman-dreny azy dia nanao antsoavo ho an'ireo vondrona hafa ihany koa ny fivondronamben'ny mpiasam-panjakana ambony mba hiomanan'ny rehetra izay andray anjara amin'izany fionambe izany mba hahitana vaaolana tokoa ho famoahana ny firenena ao anatin'ny krizy lavareny.